Rehefa miteny vadinareo ireo hoe, Chérie ô! Inona? Ndao hiaraka hiantsena! Dia manekela isany. Ndao e! Fa henjana be miaraka miantsena amin'ny ny vehivavy an! Ohatr'inona ny karaoty? Tokona karaoty an! Tsy manontany kilao an! Tokony. Ohatr'inona ny karaoty? Mamaly ilay mpivarotra. Ah, 1000 ariary. Misaotra e! Mandeha dix mètres eo eo an, manontany indray ilay vadiko. Ohatr'inona ny karaoty? Ah, 1000 ariary. Tonga any amin'ny 200 metatra. Elah manaraka aorianany eo lah. Izy mi-style. Ohatr'inona ny karaoty? 2000. Ianao zany mieritreritra hoe eo izy zany dia hividy amin'izay. Tsy mividy izy. Aleo ihany ozy elah manaraka aorianany eo lah. Toromarika ho an'ireo zandrikely vao nanambady vao herintaona ireo. Any amin'ny 500 metatra any. Ohatrinona ny karaoty? Mamaly ilay mpivarotra eo. 2005 ozy izy. Ireo ngeda be ozy izy sady tsara. Teny amin'izay vadin'ny lahy. Elah! Teny amin'izay vadin'ny lahy. Chérie ô! N'inona? Ndao hiverina any amin'ilay voalohany. Amin'ny anaran'i Jesosy. Manaraka elah aoriana ao. Manaraka elah. Hiverina any amin'ilay voalohany le 1000 ariary. Misy bandy mahita an'lah amin'iny. Fa manino lah mijaikojaiko be aorianan'ny vadin'lah? Ah, zay mifankatia ka.